Mikaroka aho dia fantatro, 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 fantatro. Fandarana fahavalo, andravonana ireo fandarana narahanao tao anatin'ny fito herinandro lasa anio. Fandarana moa izay notodisaina tany Iosy. Ny loayevdb dia mikasika ireo adidy tokony imatesan'ny olom-pirenena. Ny tarika refitatsy no tompon-dakan'ny faritra Iorombe amin'ny lalao fantatro. Ny tarika refitatsy izay misy an'i Marina, Carlos ary Francis. Ny lokan'izy ireo tamin'izany moa dia televizionina miloko tsirairay avy. Misaotra betsaka ny ONG lalana. Ny ekipa ny fantatro rehetra, ny ekipa ny TVM, misaotra ny namana mpifaninana rehetra hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Makasitraka makatelina tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny tena fanirianay eto amin'ny faritra Iorombe zany a, dia ny hitohizan'ity lalao fantatro ity foanafoana fa tsy hoe samba voalohany sady farany fa ho avy ety matetika zany ny ekipa ny fantatro a hampanao an'izao lalao izao ary indrindra indrindra mba hahazo ny zony zahay eto amin'ny faritra Iorombe hahita TVM isan'andro isan'andro ohatra ny mpanjifa ny TVM rehetra fa zonay izany tompoko. Misy fito ireo loahevitra ndeha ary anaraka sombiny amin'ny fandarana voalohany tany Iosy isika. Ny loahevitra adidy ny mitadidy. Valiana mivantana avy hatrany a, azahoana isa telo. Toerana nisehoan'ny tantara teto Iosy nefa tsy fantatry ny be sy ny maro intsony. Ilay kilibe eo afovoan-tanàna akaiky ny biraon'ny DRDR sy ilay andrefan'ny tanàna. Apitany tobo-dasantsy dia toerana nampiasaina tamin'ny andron'ny mpanjaka bara ilay tafika. Toerana fanaovana inona io tamin'izany? Remetso. Fanaovana dinamena vozo. Dinamena vozo. Ampandraisintsika fitenenana mpitsara. Tsy marina. Refitady. Fanaovana fivoriana. Fivorian'ny fokon'olo. Ampandraisintsika fitenenana ihany mpitsara. Mbola mivingivina ny lohany. Tsy mitetsy io izay tsy mamarina. Remasa. Fanaovana zoro. Falite fetsifetsy ihany izany aloha e. Fa ny tena marina izany a, samy tsisy marina. Toerana fitsarana ilay izy. Ilay atao akaikin'ny DRDR. Ary a famonoana ho faty ireo nahavita heloka vehivavy. Fanontaniana azahoana isa telo ihany a, ahafahanareo a mahazo a isa telo. Singa iray lehibe mandrafitra ny tadidin'ny mponina na firenena iray. Vato fehizoro iorenany maizy azy ny vondron'olona iray. Ilaina ny fahalalana tsara azy mba hialana amin'ny fanararaotana, indrindra ara-politika mety ho ataon'ireo a mitady toerana. Mba hangalana lesona tsy hamerenana ireo zavatra tsy naomby, mba ampifohan'ny fitiavana sy firehareana ho an'ny tanindrazana, ny pahay azy dia tsy mianina fotsiny amin'ny fianarana ireo voasoratra. Remasa. Lalam-pandrenana. Tsy marina
fa mahay mandinika sy mamakafaka ny loharanon'ny poirany. Remetso. Tantaram-pirenena. Isa telo. Tsisy ady varotra. Ny paiazy dia tsy mianiana fotsiny amin'ny fianarana ireo voasoratra fa mahay mandinika sy mamakafaka ny loharanon'ny poirany. Raiketina antsoratra, antsary, amin'ny zavakanto sy ny sisa avy amin'ny teny grika hoe historia, izay midika hoe fahalalana azo avy amin'ny fanadihadiana. Tao anatin'ny 200 taona nitambatra ty Madagasikara teny nomboka tany amin'ny 1910 tany. 2010 ny andro mbola tsy hita ihany hoe aiza ny bakapa vita sy ny sisa farana ny avy any ampita. Ireny zany dia hita fa sy nandroso firy mihitsy sika zany, raha moa ny lisahana laza hoe dia tena sy nandroso mihitsy. Fa anisan'ny zavatra sy nampandroso zahay a dia nitantara. Na izy io nafenina mihitsy, na izy io a namboarina, novaina. Fa misy tanjona hafa ny mpanjanatany nanova azy ireny. Ka zahay moa rehefa niasa, rehefa lehibe niverina ty an-tanàna nisy tamin'ny mbola kely hatramin'izay a, dia nanao lasa mpampianatra tantara eny amin'ny lisey koa. Dia hoe aleo mba mitondra voandalana zaho ho an'ny mpiarabelamiko. Dia ny tantaran'ity toerana ity zany no harena mba azoko omena ny taranaka aty sy ny mpiarabelona rehetra hoe ty ranga ny toerana nisy antsika, ty ny tanànantsika, eto tompona nandrary no nanomboan'ny tantarany hosy. Aoka mba samy hafantatra an'izay isika rehetra. Fa ny fiovan'le toetsaintsika zany dia afaka manova zavatra betsaka mihitsy hitarika fandrosoana ho antsika sy ho an'ny taranaka manontolo rehetra any. Ny lohahevitra faharoa dia hoe adidy amin'ny tena sy ny fiarahamonina. Misy ny mahazo, misy ny tsy mahazo a, fa eto indray a iza ny hazo ny isa telo. Valiana avy hatrany. Adidy amin'isa ny miala voly, miasa. Resada. Adidy amin'ny tena. Telo, isa telo. Inona koa? Miasa, miala voly. Midio, manovo fahalalana, mitsabo-tena ary mikolokolo ny vatana. Dia ampahafantarina antsika fa aty amin'ny faritra Orombetsika izao fa ho andry zareo any amin'ny faritra atsimo andrefana kosa ny anontolo iara zany a ho avy any a ny lalao fantatro. Fanontaniana aza ho nisa telo a, fandrombahana be ty fanontaniana, valim-panontaniana amin'ity. Tokony ataon'ny zanaka mandavataona amin'ny ray aman-dreny ankoatrin'ny manampy sy mihaino azy ireo ary ny mamelona sy miaro azy raha ilainy izany. Ny olom-pirenena tsirairay kosa dia tokony hanao azy amin'ny teny nomeny. Fampisehoana. Resada. Fanajana. Fanajana. Isa telo a an'ny Resada. Manana didy koa noho ny maha ray mpianakaviana zany. Mananjanaka, fahatemazanaka, adidy ny famelomana an'ireo amin'ny lafiny rehetra. Fitaizana ara-panahy sahalan'ny tegnanay moa zany dia ny safidy ao amin'io fitaizana ara-panahy io zany a, voalohany tafika masina aty amin'ny faritra zay, amin'ny fitandremana zay misy amin'ny fiangonana. Manentana ny olona zany mba hanao tsara adidy zay a amin'ny fitaizana sady ao an-tokantrano no ao amin'ny fiarahamonina koa zany a, mba hanao an'izay asa masina izay zany a, ny fitiavana mba hifankatiavan'ny olona. Adidy anankiray koa zany satria moa nianatra ary mandrakizao dia mbola anisan'ny mitrandraka an'izay mbola fahafahana mamaky boky, miresaka ordinateur, zavatra tsy nisy taloha regny dia amin'ny birao moa zany dia raha fa misy fotoana malalaka dia mitrandraka an'iregny amin'ny alalan'izay fampianarany tegna amin'ny alalan'ny encyclopédie satria mba mila information koa zany a, vaovao hahafahatsika mahafantatra zay anjara asa zay tokony atao. Lohahevitra fahatelo. Adidy ny mandohetra. Santionany amin'ny lalao ary. Isa telo be zao a
tena efa andrombahana mihitsy ity. Firy isanjato ny vola miditra amin'ny IFT na impôt foncier sur le terrain no azon'ny commune ampiasaina avy hatrany. Firy isanjato ny vola miditra amin'ny IFT? Tsy marina? Tsy marina? Afaka amin'ny teniny ambiny? Alefa. Alefa? Tapitra ny fotoana. Tapitra ny fotoana. Zato isanjato. Etra amin'ny fananantany izay ilay antsoina hoe impôt foncier sur le terrain. Tsy ampikely zany ilay enimpolo. Amaraparana amin'ny fanontaniana tsika, mbola misy telo ilay izy a, azahoana isa telo daholy. Ary tarihana ianareo a hamaly izany fanontaniana izany. Amin'ny tany demokratika dia tolokevitra avy amin'ny fahefanam-panatanteraka ary dinihana sy tapahan'ny parlementa. Misy dikany telo eo amin'ny lafin'ny toekarena ny latsabato ataon'ny parlementa mikasika azy. Ny fanajana ny fepetra mikasika amin'ny fanekena ny fandoavaketra, ny famerana ny vola atokana ampiasain'ny fanjakana ary fahatelo ny fitsinjarana izany vola izany. Mitaky fahafihezana ny fotojavatra amin'ny lafin'ny teknika. Ka azon'ireo parlementera atao ny maka fanampiana teknisianina mba hahazoany ny fiatraikan'ny fepetra isan-karazany voarakitra ao aminy. Tokony haharitra roa na telo volana ny fandinihana azy. Le zavatra tadiavintsika zany io. Ary azon'ny olom-pirenena tsirairay atao a ny manara-maso ny fampiarana azy. Inona izay voaresakitsika izay? Azon'ny olom-pirenena tsirairay atao ny manara-maso ny fampiarana azy a. Adidy mandohetra ny lohahevitrintsika, mety azontsika hitana amin'ny valiny ihany izany a. Tokony haharitra roa na telo volana ny fandinihana azy a. Misy hamaly? Tsisy hamaly? Miandry fotoana lany izany tsika raha tsisy hamaly. Izay tsy mifankahiza amin'ny dinihantsika teo ihany a. Tapitra ny fotoana mentsika raha mivaliny a. Tapitra. Tapitra mihitsiny. Tety vola mpanjakana. Lavitra be ve? Na lalana mifehy fitantana vola mpanjakana. Tena matetika izany ny sivifolo isanjato ny vola raisinay eto amin'ny centre fiscal iosy a dia le hoe impôt synthétique na antsoina hoe hetra tambatra. Dia misy izany a ny comptabilité miaraka amin'ireo vola veriverisenareo a mankany amin'ny trésor publika efa mitsinjara le hoe ny enimpolo isanjato dia mankany amin'ny commune izay misy an'le contribuable le mpandohetra zany sy le toeram-pivarotana. Dia ny sivy amin'ny telopolo isanjatony dia verseny trésor mankany amin'ny région. Dia ny ray isanjato a dia le fonds natokana edina amin'ny tsy le olona tsy manara-penitra zany. Izay zany le fandehana 60% ny commune, 39% ho an'ny région, dia ny 1% zany a le fonds hoentina edivana amin'le tsy manara-penitra, ireo le mpivarotra le mpandraharahara toekarena tsy manara-penitra. Zany hoe raha jerevantsika zany ny hoe ny hetra zany a dia vola alain'ny fanjakana amin'ny mpandohetra noho ny le hoe zay zany le hoe service rendu. Zany hoe le asa ho ataon'ny fanjakana amin'le vahoaka amin'le fampandrosoana. Amin'ny heriny dia hitsidika ny faritra atsimo andrefana indray isika dia samy olom-pirenena mandray andraikitra daholo e.